Ny fandarana ici magazine dia faly miarabantsika rehetra izay manaraka ny televiziona malagasy isaky ny takarivany alahady toy izao. Anio dia fanadidina roa no arahantsika mikasika ny bibilandy izay mivelona amin'ny alatapi sy ny fizahantany. Fa ny tena iompana ny fandarantsika anio dia ny lafin'ny bibilandy sy ny siansa entina manatsara izany hoe fiompiana landy izany. Fa satria tamin'ny tapabolana lasa tsika dia fa nyresaka momba ny bibilandy tany ambady finandrahana, fa ny tena niompanany fandaharana tamin'ny ny fanadidina tamin'ny tapabolana lasa dia ny famerenana amin'ny laoniny ny alatapi any amin'ny ambady finandrahana sy ny manodidina, satria ny alatapi no fiveloman'ny bibilandy ka miankina be dia be amin'ny famerenan'ny laoniny sy ny fikajenan'izany alatapi izany no hananana bibilandy azoantsika ireny lamba sarobidy sady tsara tare izay mampireharre antsika malagasy ireny. Ka mikasika izay dia manasa vahiny sika izao takariva izao dia docteur Ravelomanana Andrianjaka. Izy dia mpampianatra mpikaroka ao amin'ny université n'Antananarivo ary ny seha-pikarohany manokana ny seha-pahalalany dia ny momba ny bibikely na ny entomologie. Hoy ny teny frantsay mirabanao docteur Ravelomanana Andrianjaka. Tonga soa eto amin'ny sehatry ny fandarana ici magazine. Faly miarabanao Iaja Ratsimazafy ary faly miarabany mpijery ihany koa manerana ny nosy. Sotradoka. Ya, ianao no akasitrahana nanaiky ovahiny fandarana izao takariva izao, fa alohan'ny hidirantsika amin'ny momba ny bibilandy dia iresaka fizahantany aloha isika, satria amin'izao fotoana izao dia mba manomboka miaro ny dokatsikelikely ny fizahantany eto Madagasikara, vokatry ny ezakisika malagasy aloha ny tena betsaka indrindra amin'izany. Ka tamin'ity herinandro ity dia nisy ilay antsoina hoe tsenabe ny fizahantany. Ny tsenabe ny fizahantany andian'ny fahaenina dia niompana be dia be amin'ny hoe fanaingana fanasana ny malagasy mba hizahatany, zany hoe isika ato anatiny zany ny malagasy ny tokony hijery hibanjina ny Madagasikara satria tsara ity nositsika ity. Ka ato anatin'ny telo taona moa izay dia sahirana ny seha-piarena rehetrarehetra sy ny seha-pitadiavana ary anisan'izany fizahantany tratra ny crise covid. Ka amin'izao fotoana izao ity tsenabe ny fizahantany andian'ny fahaenina ity dia entina hamerenana amin'ny laony ny fizahantany eto Madagasikara manomboka amintsika ato anatiny aloha. Isika aloha no asaina mijery an'i Madagasikara, izay sika vao manasa ny vahiny avy any ivelany izay efa mety manao. Izay ny fanadidina mikasika ny tsenabe ny fizahantany andian'ny fahaenina niaraka tamin'ny Christian Rakotasoa sy Ernina Rasolo Arjona. Faraky ny efa nambarantsika tamin'ny fiandohan'ny fandaharana dia iompana be dia be amin'ny bibilandy hamokarana ny landy be, landy gasy, landy dia ny fanadidina sy ny fandarantsika izao takariva izao. Ka iresaka amintsika eto amin'izay andriamatoa docteur Ravelomanana Andrianjaka izay mpikaroka momba ny entomologie sady mpampianatra eny amin'ny université n'Antananarivo. Ianao docteur Ravelomanana Andrianjaka anisan'ny tena nisehatra be dia be tamin'ny fikarohana, satria moa bibikely ny lambalandy, bibikely ny bibilandy fa tsy ny lambalandy azafady, dia tena anisan'ny hoe ao anatin'ny sehatra ny fikarohanao amin'ny entomologie ny momba ny fiainany bibilandy. Manao ahoana io amin'izao fotoana izao, satria rahantsika mahalala moa hoe aiza ho aiza ny toerana misy ny lambalandy amin'izao fotoana, fa manao ahoana mihitsy ilay bibilandy ny fiainany amin'ny ankapobeny eto Madagasikara, indrindra moa amin'ny faritra izay anisan'ny hoe nanaovanao asa fikarohana tany ambady finandrahana. Manao ahoana izy io amin'izao fotoana izao? Atahoranao lany tamin'ingana ve sa mba mety hoe mba miaina mitombo taranaka, sa manao ahoana, satria io no azoantsika lambalandy, landy gasy. Ie, tsara mihitsy no mamaritra fa ny bibikely dia amin'ny ankapobeny dia ireo biby manana tongotra enina, fa ny ala zany dia ataontsika hoe bibikely ihany koa, fa ho faritana antsika manokana zany bibikely toy ny insecte zany raha miteny vahiny dia io no resahantsika. Ny landy zany dia afaka zaraina anankiroa, misy ny landy kely ary misy ny landy be. Landy kely dia io ilay tenentsika hoe avy any Chine, ny chemin de la soie hozy izy amin'ny fiteny vahiny, fa le landy be Bombyx mori. Fa le landy be dia io indray tena biby hita manokana eto Madagasikara na hitana anazy dia io zanatany Boroseras kajani. Ka io biby-dandy io na ataontsika hoe landy be, io no ahafahantsika mamokatra an'le landy be le tadiavintsika efa sanatria misy ny famadiana, aiza dia misy hoe kotofahana na ihany koa mianjaika tsika aminaty fotoana anankiray lehibe dia mitady ny lamba landy io dia io le landy be tadiavintsika, ka io azo avy amin'ny akorana biby-dandy. Zany hoe mizara telo zany ny fomba fiainan'io bibi-dandy io, dia izy atody aloha no fiatombohany, dia izy le fanday lazaintsika hoe bibi-dandy io, ary fahatelo dia mivadika akory izy, zany hoe miofo ao anaty trano anankiray zay vao mivadika lolo ny atao hoe bambara. Ka io bibi-dandy io dia ny toerana natoraly ahitana anazy
dia naizanaiza efa tapoka avoana dia misy anazy fa raha tia azo vokatra tsika dia ny tena toerana hitana azy manokana dia ny alana tapia tsika eto Madagasikara dia nahazo ataontsika hoe tombo manokana satria raha eto amin'ny faritsy Madagasikara dia ny haut plateau na ny afovoantany ihany nahitantsika anazy amin'ny alana tapia manana ny Arivomamy tsika manana ny faritra Ambositra Ambato-Fiandrana ary manana ny faritra any Ranohira fa eo anelan'elan'ireo dia misy ala tapia koa ohatra hoe Soavinandriana misy any hoe somary andrifana ilay izy raha aty amin'ny haute-terre centrale fa tsy ny tetsinanana mangatsika hoe makany Manjakandriana na makany Fandriana na makany Masobe ohatra iny atsinanana fa somary andrifana ilay Arivomamy faritra andrefana zany hoe sy Ambato-Fiandrana any amin'ilay toerana misy an'ilay limite ny faran'ilay haut plateau zany misy anazy ary toerana anankiray mahatsara anazy koa dia tsika moa zany tian'io mandorondoro afo io fa ny alany tapia dia ala mahataty afo fa le fitondrana an'ilay ala zany mila raha maso tsara ka raha may ary ny alana tapia dia mahatsikaritra tsika fa mbola io foana ny alana tapia Arivomamy itsakaiky hitantsika fa raha matetika doratsika ary zay mahatonga ny hoditra ny ala tapia io tena matevina noho ny ankesika ireny ohatry ny hodi-boay dia io bibin-dandy resantsika io dia mipetraka amin'io alana tapia io dia le tapia manokana moa zany satria ny ala tapia misy karazana hazo maro izy ao fa le tapia fa afaka mipetraka amin'ny ravina goavy ihany koa izy ka ny zavatra nisy teo aloha teo dia nanomboka ny tsy nisy intsony zany io bibin-dandy io voalohany moa zany teto Arivomamy satria ny akaiky ny tanan-dehibe betsaka amin'ny filana dia normal raha ritra vetivetika ny teo fa manana tombo manokana zany ny tany amin'ny faritra Ambato-Fiandrana Amoromania satria inona ny zavatra nisy tany dia io manana avelarana alana tapia teo amin'ny 7,000 hektara teo ry zareo saingy noho ny fisian'ilay doro taneta fantatsika fa nalaza be ny resaka asana dahalo tamin'io toerana io dia niena ny vokatra amin'ny resaka bibin-dandy ka izay trindra zany dia noho ny fisian'ny fikarohana izay ny raha miasa tamin'ny ONG tantsika tao anatin'ny tetika asa sahala hoe inona ary ny antony ary ny faharoa manaraka an'izay dia mila ampitomboana ao anatin'ny fotoana fohy ary izay ny sorana ny hoe misy an'ireto manam-pahaizana amin'ny université tsika afaka manao an'izay fikarohan'izay ary mametraka ny vokatra izay moa zany atao amin'ny teny veny R4 recherche for de développement inona zany no trindry na voana azy dia ny zavatra tsikaritra zany dia voalohany lohany dia tsy fahaizana mitantana ifotony amin'ny miainga avy any amin'ny VOI raha misy ny fandrosoana dia ny VOI ary raha misy koa zany tsy fampandrosoana dia ny VOI ihany koa ny resaka afo ary ny fahatelo dia ny fisian'ireo trindry afo dia toy ny olatra raha ataontsika hoe champignon eo ihany koa ny ataontsika hoe insecte invasif zany hoe bibikely izay tonga mipetraka ary mandripaka anatin'io ala io ka izay zavatra hoe efa ny raha mikarika natao dia azo atao tsara amin'ny mifehy anazy ka ny zavatra tsikaritra zany dia ireo zavatra hita ireo dia mbola azo atao tsara manao fikarohana amin'izy miaraka amin'ny mpianatra université ary mampianatra ny fotony ary tafita ilay izy ankehitriny satria matoa tanteraka io tetika asa sahala io dia azo ilay vokatra raha niainga tamin'ny 20 bibin-dandy izay ao anatin'ny hektara nandritry ny roa taona izay dia nahavita nampitombo teo amin'ny lasa 4,000 teo zany hoe raha teo amin'ny 20 kilao teo zany ny azo amin'ny hektara dia izao tonga amina taona no azo io vokatra amina taona io dia raha tombanana ara-bola dia nahazona vola teo amin'ny 20 tapitrisa ariary zany hoe tena tao dia fiatraika mivantana zany ny azony vondron'olona fotony tao anatin'ilay fikarohana ia efa resaka fikarohana siantifika moa ianao teo docteur Ravelmanana Renjaka dia hiditra amin'ny faradiadiana aloha isika mikasika ny hoe ny siansa entina mamelo maso ny landy efa nyresantsika teo hoe ny fikarohana siantifika nahafahana hoe nampiakatra aman-taonina maromaro ny hoe vokatra landy isaky ny ray hektara ka ny lohatenin'ny fanadiadiantsika izao dia hoe ny science entina mamelo masony landy amin'ny teny frantsay la science en soi ny en soi resantsika eto tsy ilay SOI en soi ny philosophe ohatrandry Hegel sur Jean-Paul Sartre l'en soi et le pour soi fa en soi SOIE izany hoe landy la science en soi ny science entina mamelo masony landy arahantsika ary ny fanadiadiana miaraka amin'ny sariny Sakira Kotomanga. Izao hitantsika izao ny landy be mihinana ravitabia aty Ambato-Fiandrana azo antsika ireny lamba kanto sady sarobidy ireny efa saika lany tamingana ny landy be
fa vokatry ny fiarah-miasan'ny fokon'olona sy ny ONG ny tanitsika izay manatanteraka ny tetikasa sahala na sehatrasa iarovana ny alatapi sy ny landibe aty ambady finandrahana miray ombonantoka amin'ny Université-n'Antananarivo ary tohanan'ny CEPF dia voarindra ny fitomboan-taranaka ny bibilandy ho antsika kehitriny fa indrindra ho an'ny taranaka any aoriana. Fatatsika fa ny landibe teo dia fa saika mataranaka mihitsiny saika te rehefa ringana mihitsiny izy fa noho ny fisiny hoe tantsika ny mikaroka n'izay zavatra izay dia hoe azo tehirizina sy azo ampitomboana ve dia azo ampitomboana izany hoe landy zany le azo tsara dia mitombo ao anatin'ny fotoana fohy fa ringana ao anatin'ny fotoana fohy kely koa izy. Araka ny soratra dia fahatelo amin'ny fitopolo amin'ny mpamokatra eran-tany amin'ny resaka lantsika. Ity tarehy marika nozarain'ny entomologiste mpikaroka momba ny bibikely avy amin'ny Université-n'Antananarivo teto ambady finandrahana ity dia mampieritreritra. Tamin'ny taona 2009 izany hoe tamin'ny andron'ny Galieny dia 300 taona ny vokatra landibe teto Madagasikara. 100 taona taty aoriana tamin'ny taona 2010 dia 370 taona monja ny vokatra, izany hoe tsy ampy antsasany. Antony ny landy dia bibidia, izany hoe tsy fehezin'ny olombelona ny fiainany fa na izy mitombo ho azy na velombelon-dratsy na lany tamingana ho azy noho ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny fahampotehin'ny tontolo iainana vokatry ny asa tsy voahevitry ny olombelona. Fa rehefa miditra an-tsehatra ny siansa dia azony olombelona rindra ny fitomboan-taranany. Eto ambady finandrano zany misy tetikasa anankiray izay ataon'ny tanitsika vaciny CEPF vola na Critical Ecosystem Partnership Fund. Dia io tetikasa io nanomboka tamin'ny 2019 ary farana amin'ity taona 2024 ity. Dia ao anatin'ny tetikasa misy fiarovana ny alatapi ary ny fampiroboroboana ny landibe ambady finandrana misy vondron'olona ifotony ao anatin'ny fokotany anankifolo zany miara-miasa aminay ao anatiny ary velaran-tany eo amin'ny 20 hektara latsaka eo. Misy veo folo zany ato amin'ny commune Ambonivohitra ambady finandrana zany izay mitambatra ao anatin'ny vovonana Amafia Zetareho. Ao anatin'ny veo anankifolo zay zany dia misy veo 5 nanaovana ny fampitomboana ny landibe amin'ireo kazy na toeram-pamokarana fampitomboana ny landibe. Santionan'ireo veo folo aty ambady finandrahana ny veo tsara hasina eto ambady Minaloha 10 kilometatra avaratra andrefana ambady finandrahana. Iry antety andrefana ambady Minaloha dia rakotra alatapi ny tampoka voana. Raha nandalo teto ianao tamin'ny volana Desambra 2024 dia nahita fa maina sady ringitra daholo ny ravitapi izay fiveloman'ny landy. Raha niverina teto anefa ianao tamin'ny volana May 2024 namonjy ny Festival du Landibe dia mety ho gaga raha nandre fa namokatra izay tratra ny landy tapi teto ambady finandrahana. Tsotra ny antony, tsy tontolo iainana simba akory no dikan'ilay ravitapi ringitra tamin'ny farany taona fa mitombo taranaka be ny bibilandy ka lany ny sakafo, lany ny ravitapi. Tsy atahorana ho lany tamingana intsony noho izany ny bibilandy aty ambady finandrahana. Raha tsy nijery ny tetỳ ambany tsika dia sanatrin'izany eo mainy afo ilay izy. Izay anefa ny zatra amin'izao satria tratra ny tandrina izay napetraka taminay mpikaroka dia ny hoe ampiakatra mihoatra ny 20% ny landibe eto amin'ity fatra ambady finandrahana ity. Inona ary ny zavatra niseho? Be loatra zany ny landy azo mihoatra ny fisian'ny tapi teto dia izay nahatonga ny lasa ringitra dia anan'ilay tapi. Tao anatin'izay nisy ny fampitomboana ny landibe niarahana miasa tamin'ny Université-n'Antananarivo dia nahitana vokatra izay zavatra izay ary vokatra be dia be mbola tsy nahitana vokatra lehibe ohatran'izany hatramin'ny asan'ny tanitsika 2024 nanomboka 2024 momba ny fampiroboroboana ny landibe sy fiarovana ny alatapi eto Madagasikara. Ny taolo fahagola dia nametraka dina izay no hamafisina tamin'ny sorona
ka voakajy ny alatapy ary vokatra ny landy. Saingy rava ny dina taty aoriana, saiky lany tamingana ny landy. Ankehitriny dia ny siansa no manamafy ny dina ifampifehezana. Dia nanomboka nanao fikaroana kely izay miaraka amin'ny mpianatra ny oniversité n'Antananarivo, nametraka hoe ohatran'ny aiza ny fehim-piainan'ny landy. Dia teo no nahafantarana hoe misikla anankiroa ao anatin'ny taona anankiray. Ary ny fahafantarana an'izay no ny arahana miasa tamin'ny commune sy ny vondron'olona ifotony, ka nametrahana hoe eto ny fotoana azo hitrandrahana hitazana ny akora ny anatin'ny ala, eto kosa ny fotoana tsy maintsy anidina n'le fiotazana. Fototry ny mahamety ny tsingerim-pananahan'ny landibe na ny cycle de reproduction indroa miantaona isan-taona ity trano amoron-dalana eto Ambohimanjaka eto avaratra Ambositra ity. Ity no antsoina hoe maison de grainage, izay toy ny laboratoire kely ifehezana ny fampitomboana masom-biby haparika any amin'ny tantsaha. Ny fitaovana ampiasaina ato dia tsotsotra, boaty fenoina ravitapy ahafahana ny biby ary diovina isan'andro. Ao koa ny sahafa sy ny lamba ary ny voaly ampanatodizana ny bibilandy. Ty moa zany no akora. Dia ny akora dia mivoaka bambara na mivoaka lolo. Dia io lolo rehefa mivoaka dia io no ampidirina atao anatin'ny voaly fampanatodizana. Dia atao ao ny lahy sy ny vavy ary ampanarahana. Dia manatody izy aorianan'izay, ohatra hoe eo amin'ny 30 minitra aorianan'ny firaisany. Izany hoe arahy maso sady arindra ny tanan'ny olombelona ny fampanatodizana sy ny fananahana ary ny fampitomboan-taranaky ny landibe. Dia andrasina kely ao mety 10 andro izy dia fohy. Dia ao anatin'izay fahafozana izay na amin'ny alohan'ny hafozana azy dia efa azo alefa ny atody. Ohatra zany hoe fohy izy magnatody izy androany dia afaka 9 andro 7 andro dia afaka alefa any aveo izay anatanterana ny masom-biby. Reto izao ny ravitapy hohaniny izay soloina tamin'ny maraina. Ireto fahanana ravitapy anaty boaty maromaro ireto izao ny masom-biby. Fohy sady ny tombo tato amin'ny maison de grainage ka hapariaka any analan-tapy izay tantanin'ny VOI. Dingana faharoa izany ny fampidirana masom-biby aty anaty ala. Avy eo rehefa manaranaka ato anaty ala ny bibilandy dia paritaky ny rivotra. Santionan'ny VOI mandray masom-biby avy any Ambohimanjaka, ny VOI tsara hasina eto Ambatomena-Loha aty Ambatofinandrahana. Misy VOI 10 aty Ambatofinandrahana mifondrona ao amin'ny Amafia na ala maitso fivoarana. Reto zao misy BDB reto miara-mipetraka amin'ity satria efa napetraka antsika mihazo. Dia mitady sapakazo antsika ohatra hoe ohatran'ity zao na ohatran'ity misy. Dia ity misy sapany. Dia apetraka antsika tsara eo ilay sapany mba tsy henjera. Ao dia izy mipetraka eo dia mandady amin'izay izy mamonjy ravina. Zay ny famondrana ataontsika azy. Zany hoe ny landy zany any no fohy be famokarana landy be ho famatsiana ny VOI. Dia no entina avy any dia afindra aty VOI. Dia no faritana zany ty toerana ty natao tany-kesa, zany hoe ity indray no ametrahana masom-biby. Dia ny masom-biby ato no mamendraka ny tapy rehetrarehetra amin'ny alalan'ny rivotra. Hahamora ny fiparitahan'ny masom-biby aty anaty ala dia jerena hoe mitodika mankaiza ny fisolampin'ny vohitra mitaha amin'ny fitsiokon'ny rivotra. Zany hoe raha tokony rivotra miditra foana no ametrahana no fidiana ho tany-kesa sy ametrahana masom-biby. Tsy hoe rivotra mifamaly ary manaraka ny fiaingan'ny rivotra, ohatra hoe avy any Atsinanana mianandrefana foana satria ny 70 isan-jaton'ny rivotra moa saika hoe avy any Atsinanana aby. Imbetsaka mamindra masom-biby avy any Ambohimanjaka ireo VOI 10 aty Ambatofinandrahana isan-taona. Izao asa izao no antsoina hoe repeuplement, izany hoe ampitomboina taranaka hameno indray ny alatapy ny bibilandy. Tsinjovina sady araha-maso manokana isan-kerinandro ny fahasalaman'ny biby vao nafindra sy izay efa mainty molaly. Ka ty anaty alatapy dia nasihana vala fiompiana na kaza, napetraka ireo mpikaroka momba ny bibikely na entomologiste avy any amin'ny université. Rehefa tonga tamin'ny valam-piompiana dia toy ity ny taratasy andraisanao ny tarehimarika. Izany hoe rehefa manao azy ianao dia misy ny anaran'ny mpanara-maso, anaranao feno,
Manarak'izay ny daty sy ny ora mandritra fanaraha-maso atao. Zany hoe ato izy ny ompiana rehefa voakely dia rehefa matoy amin'izay izy dia afaka aparitaka manodidina ao anatin'ny alatapia. Ny tanjona faharoa manaraka ny safidianana an'ity vala fiompiana ity ihany koa dia ny fangalana atotanisa, afaka ampifandraisina amin'ny atotanisa ny tsindro mahazo ny landy be, ahafantarana hoe inona ny aretina mahazo azy, inona ny biby mety mihinana azy. Matetika izao dia mivitsika nefa fantatra hoe misy mihinana ny atodiny. Ny vitsika dia sady mihinana ny bibilandy no mitondra poizina miakatra. Le vitsika mitatitra le olatra bobongolo mandehana amin'ny ravina tapia ka le ravina tapia hohaniny le landy dia lasa poizina ho anazy. 5 isanjaton'ny landy maty nihinana olatra bobongolo nientiny le vitsika. Maro fahavalo ny landy ka ankoatra ny biby mandady toy ny vitsika dia ao koa ny biby manidina mpiasa bibikely. Ity zany dia fanjika hoentina isamborana bibikely. Hoentiko satria ny antsika dia misy ny atao hoe kiavelo izay hoentina isamborana tsipo izy io dia tahaka ny izany ihany no fomba ampiasaina izy ity izay isamborana bibikely manidina ao anaty alatapina toerana iray. Izany hoe raha fehezina dia hazaina ireo biby fantatra fa manimba ny landy ka ny teknisian'ny ONG ny tanitsika dia efa voaofana hitsirika ny biby mpanimba ny landy ary hisafo ny ala isan-kerinandro. Dia zany izao ny vokatra azo tamin'ilay méthode le fauchoir teo dia ahitantsika karazana biby maro ato anatiny, misy ny famakiloha, misy ny valala, izay ilaina fantatra satria biby miara-miaina ao anatin'ny alana tapila izy. Dia aretantsika teo miasa ao anatin'ny transecte na 100 mètres zany tsika, mahitsy be, dia isaky ny 10 metatra araka ilay nataon'ny veda teo, foana tsikelikely ilay zavatra hita ao anaty bozaka. Misy fotoana ahitantsika lalitra koa ao anatiny, ireny zavatra zany dia miara-miaina ato anaty tapia ary ilaina fantatra ny fomba fiainany amin'ny ankapobeny. Izany rehetra izany dia arahana antotanisa sy tombana. Izany no asan'ireto haraty voaly maromaro aty anaty ala. Ampiarahana miaina ato anaty voaly ny biby kantsetsitra na ny parazita sy ny landy. Ly zany ampiasainy ty voaly ty, misy landy be ao, misy 12 dia misy anankiray somary kelikely misy anankely. Dia zany hoe avy amin'ny alalan'ity zany no amantarana hoe raha misy landy izao isaky ny hektara dia firy amin'ireo no hoan'ilay biby katsentsitra. Mitantsoroka hatran'ny VOI ny mpikaroka ka nametraka laboratoara kely eto Ambatomena-Loha fanampin'ny any Ambohimanjaka any Ambositra. Izany hoe izy ity dia karazana fiompiana an-trano na centre de grainage hananany tantsaha voaofana fahalalana ampy ahafahany mitsinjo mialoha sady mandrindra ny fananahan'ny bibilandy. Dia ity landy ity misy avoaka maraina hatramin'ny 9 ka hatramin'ny 7 raha ohatra ka mitady vokatra halakilaky. Dia nohony fiofanana izay nomeny mpikaroka any tenako zany dia mety voafehy zany ny landy be fiompiana aty atoerana. Ato zao kôkô ty mety voaka amin'ny afaka 2 volana sy tapany eo. Fa vita ny famondrana eo amin'ny fahaiza-manao, eo amin'ny karoka sy ny vondrona le fotony. Hita zany fa afaka mandeha irery izy raha mbola tsy eo ny olana. Ohatra anankiray raha malana ny fiovan'ny toetrandro. Misy fahatarana eo amin'ny orana dia araka ny voalazany teo afaka roso ny fotoana ahafahany tony landy tony miombo. Satria amin'izay efa tonga amin'ny fahavaratra dia tsy sahirana ireo bibidany mahazo an'ilay ravina tsara. Vokatry ny ezaka fandrindrana ny fampitomboan-taranaka sy ny fanaraha-mason'ny fahasalamana dia nitobaka tsy nisy toy izany ny landy be ka laniny daholo ny ravin-tapia, taolan-kazo sy isa-tavela. Izany hoe fambara tsara io, tsy ampy ny landy intsony ny ala-tapia namindrana azy teo aloha ka afindrany amin'ny ala-tapia tsy misy na tsy ampy bibilandy ny biby. Fa ringitra satria tena betsaka tokoa ary tena lany le landy avokoa zany le ravina tapia. Dikan'izay fa mihoatra ny 20 isan-jato ny tanjona ny tadiavina tamin'ny mpiara-miombon-dantoka dia izy zany fa ny ONG tanitsika ary ny CEPF izay iarahana amin'ny tany mefa ny vokatra nendrasana taminay mpikaroka avy amin'ny Université Antananarivo. Noho izany vokatra izany dia nandray anjara mavitrika reto ny mpikambana izay hiara-hamindra antsika amin'reto landy, zany hoe efa tsy ampy azy intsony le tapia. Dia ireto landy reto zany dia hafindra antsika amin'izay mbola misy ravina.
ary ny fiainany voary dia mitsingirina ka raha tsy misy mandoro ny alatapy ireo ravitapy izay lan'ny bibilandy dia miverina maitso mavana indray afaka fotoana fohy rehefa milatsaka ny orana. Ny tapy moa dia izao raha ny landy zany no mihinana an'io dia izy ringitra ohatra ny volo ihany io volo rehefa hetezina arakaraka ny hetezana azy dia izay mampalaky maniry azy mahatsara azy dia ohatr'izay koa ny tapy rehefa vao ny landy no mihinana azy dia vetivety dia maniry mihitsiny izy ary malaky mitsimoka dia ohatr'izay koa zany raha adorany iray ny tapy dia ela be vao maniry ary 10 taona vao miverina dia ohatr'izay koa ny volo raha adorana dia mazava ho azy zany fa tena tsy haniry mihitsiny izy ary vao maika hihangita azy. Tato anatin'ny 3 taona nanantoto sanany tetikasa dia rakotra bibilandy ny ampahany alatapy valory hektara izay tantanany VOI 10 aty Ambatofinandrahana. Be ny vokatra, ny bijinja tsy hoe vitsy fa arindra ny fotoam-piotazana hampaharitra ny harena voajanahary. Dia ny zavatra sapa zany mitaky firaisan-kinan'ny mpikaroka na ny ONG sy ny vahoaka sy ny mpitany filaminana. Izay zany dia mametraka an'izay filaminana izay mba hahafahan'ny mpikaroka anao ny asany malalaka tsara, miezaka izay anao an'izay vitanay. Raha niditra izahay fanao fanadihadiana tamin'ny voalohany dia ny finoan'ny olona taty zany dia tsy mamokatra ny landy raha tsy isaky ny 7 taona. Fa rehefa nametraka an'izay zavatra izay izahay dia nisy ihany ao anatin'ny 2 taona mifanesy ohatra dia mbola ahitana landy. Dia teo koa zany anisany nandrisika ny olona hoe ay misy ihany zany ny vokatra rehefa ay no mitantana azy. Nanomboka amin'izao zany amin'ity faritry ny Amoron'Mania ity ny commune rehetrarehetra izay misy vondron'olona ifotony miaro ny alatapy dia miara-miasa amin'ny commune dia ny commune no mamoaka arrêté amin'ny fisokafana sy fikatonany ny fiotazana ny landy be. 4 hektara eo ankehitriny ny velarana alatapy tantan'ireo VOI mifondrona ao amin'ny Amafy izay miraimbonantoka amin'ny tanitsika. Mikajy ny alatapy sisa tavela ny Amafy sady mamboly tapy hatrany amin'ny 4 fototra isan-taona. Vokatra izany ezaka rehetra izany dia zina ny taona 2024 taty Ambatofinandrahana ka nikarakara festival du Landebe ny ONG ny tanitsika sy ny piraimbonantoka tamin'ny farany volana May 2024. Nahavory olona narivony, tompon'andraiki-panjakana, ponina eto an-toerana, tetikasa sy vondrona mikajy ny zavaboary sy ny tontolo iainana ary ireo mpisehatra amin'ny asa landy avy amin'ny lafivalon'ny nosy. Inona raha antsika teo iny ny fanadihadiana mitondra ny lohateny hoe ny siansa mamely mason'ny landy, la science en soi, SOIE. La science en soi ka eto ianao Andriamato Docteur Ravelomana Nandrianjaka, inona hitantsika eo teo iny ny vokatra fampitinana na raha antsika tamin'ny fanadihadiana teo tany Ambatofinandrahana, izany hoe intelo miantona mantsy ny fankatsarintsika iny tamin'ny volana Desambra dia tamin'ny volana Février ngamba dia tamin'ny volana Mai. Intelo zany hoe ilay tsingerim-piainan'ny landy mihitsy na raha antsika nandritra ny volana maromaro nandritra ny intelo miantontsika nakany Ambatofinandrahana ka iny hitantsika hoe iny lay vokatra faly ny tany Ambatofinandrahana nanao festival du Landebe satria vokatra zina ny taona. Inona ny tena hoe anisany hoe fototra nahazoanan'izay vokatra karazana ohatrany hoe nafaly sady naharavoravo ny mpiaramonina izay. Mazava be zany fa hita taratra atao anatin'ny fanadihadiana iny fa tsy olon-tokana nanao an'ilay fahombiazana fa vondrona maromaro dia tao ny science, tao ny mpamatsy vola ny arahana tamin'ny tanitsika ny CEPF, tao ny vondron'olona ifotony ary teo koa manam-pahefana satria nahita miara-solontenan'ny miara-miditsika teo. Zany hoe ireo olona efatra ireo zany no miara-mientana izay vao azo ny vokatra. Tahaka ny fitsaboana ihany io raha manindrona fotsiny ny dokotera ka tsy manao ny ataony ny olona fa mbola miaro-tory foana ohatra ny marary dia tsy ho sitrana mihitsy. Dia ohatr'izay zany le siansa hoe mila miara-mientana ireo ary
azo atao hoe nisy tombony any moa zany mahafaritra menan'ny ambato fihinandrana satria nanjaka ny dala ary ny olona tsy dia mivezivezy ary tsy betsaka ireo mpiambolodinantoka tonga ny toerana reo atao hoe opérateur économique dia mbola azo antsony hoe voafehy satria nanana réserve zany le forêt satria matahotra ny olona mitsofoka anaty alatapy satria any ny dahalo mametraka ny omby dia reny zany ataontsika hoe réserve reny na izany mikaroka nampiasaina indray entina naparitahana le masombiby moa zany fetsika anazy hoe nanaovana le repeuplement. Dia hitantsika teo mijery télévision angamba mety tsy dia nahatsikaritra fa sika izay hoe nandeha tany ambady fihinandrana nanao le fanadidina dia nahatsikaritra hoe tamin'ny drone nahitana azy tsara ringitra ilay alatapy maina daholo taolakazo sisa ny tavela fa izao misy ilany tena hoe ringitra tanteraka dia ry amin'ny ilany ry akaikikaiky ery mbola maitso be ilay ravitapy nefa lazaintsika hoe tsy ampy sakafo ny tapy tsy ampy sakafo ny landy dia lany daholo ny tapy satria ny tombo be ny nino izy ty ny bibilandy surpopulation ngamba ny ilazana an'izany ka tiana fanontaniana aperaka ngamba dia hoe lay landy ve mifidy hanina sa manao ahoana hoe tsy misy mbola tavela maitso ny tapany ilany amin'ilay ala tapy nefa tsika voaterina namindra andreo bibilandy reo marina mihitsy zay ny zavatra tsikaritra zany dia ohatran'ny olombelona any io manana safidy ny bibikely fa tsy hoe bibikely izy dia tsinotsiniavina hita zany fa misy ny atao hoe ala tapy fotsy na hoe fototra tapy fotsy zareo any fotony mahafantatra tsara an'io ary izay mpikaroka raha mijery amin'ny maso ohatrao dia tsy mahita fa mila manao an'ilay analyse microbiologique miaraka amin'ny botaniste ary miaraka amin'ireo olona manao resaka microbe fotsiny dia ny zavatra tsikaritra zany dia misy an'ilay olatra avo tsy may indray zany ilay alana tapy mandritry ny roa taona mihoatra dia mitombo ireo olatra ao anatin'io alatapy io izay atao hoe champignon pathogène ary mahatonga an'ilay ravin'ilay tapy lasa mivadika fotsifotsy ary le bimbitandy mahatsikaritra an'izay dia laviny fotsiny ary ny tsikaritra dia au lieu de hihinana an'ilay ravina tapy izy dia mibozaka ty fotony indray no hohaniny na tena mahaleo mihitsy miezaka mifidy toerana hafa dia izay zavatra izay mahatonga hoe efa miara-miasa zany mikaroka natoka entomologiste ary dia mila ny fahaiza manao ny olona manao resaka zavaboary toy ny plante fotsiny ohatra na ny resaka microbiologie ny zavatra anankiray koa dia tsara fantarina fa ny resaka afo dia ao anatin'ny fiampiainan'io alatapy eto Madagasikara io zany hoe mila rindra zany ilay afo afo ataon'olombelona sa afo mibaratra satria ndraindray ohatrany hoe tia nivaratra koa nylay alatapy tsy ny dandemo zao ny fandemozy ny ety Antananarivo dandemozy ny Fianarantsoa tsy tia nivaratra ny fiarovana tanàna fa ny tapy indray ohatra ny tia nivaratra ilatsaha nivaratra misarika varatra marina mihitsy zay satria araka ilay tenentsika teo eo amin'ny roanjato metatra ka hatramin'ny 1600 mètres zany ny toerana misy an'io alana tapy io ary toerana fengo koraobato zany hoe ilay misarika varatra mihitsy ary tadio raha mivaratra zany mirefitra dia aorianan'iny mahitany iny dia tsy maintsy misy foana bozaka maina ary mirehatra le bozaka ary io bozaka mirehatra io mahatonga an'ilay alatapy mirehatra ary tsy izy rehetra amin'ny akabeany satria avy ny orana efa fotoana ny fahavaratra dia iny le mandoro amin'ny apahan'ilay an'ilay alatapy ary iny tena ilain'ilay zavatra mananaina ritra ao anatin'ilay alatapy fa samy hafa amin'ilay doro tanety ataontsika lasa mitatra anaty alatapy amin'ny fotoana maitany be iny dia tena maita teraka ilay alatapy ary tonga dia manimba zavatra be tabe nizay tsy hita ao anatin'izay fotoana izay zany hoe 4 éléments ao mivoary zany tadiavin'ny alatapy ny afo ny rano ny rivotra sy ny tany fa afo ataony zanahary zany fa tsy dia afo ataon'olombelona ny tena tadiaviny ia ka amin'ny lafiny hoe resaka ny hoavitsika amin'ity momba ny fampitomboan-taranaka sy ny fikajena-ny bibilanty ianao mpampianatra eny amin'ny entomologie mpampianatra entomologie eny amin'ny université n'Antananarivo amin'izao fotoana izao manao ahoana ireo mpianatra nisy ekipa asa olona folo angamba ianao niaraka tamin'ny mpianatra niaraka tsika tany ambady fihinandrahana manao ahoana amin'izao fotoana izao ny hoe ny mpianatra ve ny tanora ve ny mpikaroka mba liana amin'ny entomologie amin'ny fianarana momba ny bibikely zao hoe manao ahoana ny abetsaky ny mpianatra ao aminareo sy izay hoe efa navoaka anareo hoe navita asa fikaroana raha mitaha amin'ny hoe sehatra hafa eny amin'ny lalam-piofanana siansy eny Ankatso eny amin'ny université n'Antananarivo moa zany amin'ny akapobe moa zany dia any amin'ny atao hoe 3e choix moa zany no tena andraisan'ny ankizy ny entomologie zany nefa ny akabetsahan'ny olona dia manao resaka plante na izy andeha hianatra biby toy ny babakoto ireo zany no tena be mpianatra mpandeha ary efa tsy tafa voaray amin'ireo sehampianaran'ireo izy dia milatsaka aty amin'ny entomologie zany hoe vitsivitsy fa tatao anatin'ny 10 taona lasa zay dia nanomboka nyrongatra amin'izay zany ny fahalalan'ny olona amin'ny resaka bibikely tao ny resaka ady amin'ny tazomoka
teo amin'ny resaka peste misy idiran'ny bibikely ihany koa zany ary tatofara ny corona moa zany tsy tafiditra ny corona tsy tafiditra fa farafarany teo dia ny resaka fihinanana ny bibikely izay natoko hoe na ny tandrefana ary dia manomboka makatahaka ny aty tatsinanana mihinana ny bibikely satria fantany fa ny valeurana protéine azo amin'ny bibikely dia tsara lavitra noho ny azo amin'ny akoho ireo karazana biby ireo. Etsika valala sy vongory ihany angambany mba tena fantatry ny olona fa ankehitriny zany dia efa mirongatra zany ny resaka fahalalana ary misy famatsiana avy any ivelany famatsim-bola avy any ivelany mihitsy ohatra ny io nataon'ny CEPF tamin'ny tetikasa sahala io dia izao indray zany misy an'ity tetikasa ataontsika hoe valala farma izay ity miaraka amin'ny MBC Tsimbazaza resaka angelikary fotsiny no ataon'izy io. Dia fahatelo zao voaingana teo misy atao ina ilay angelikary atao sakafo ihany koa zany hoe entina miady amin'nisy fanjarian-tsakafo any atsimo. Dia farany teo zao ny tetikasa avy amin'ny mpamatsy vola iny izy ity mpandraraha malagasy avy amin'ny tetikasa atao hoe za bibikely zay dia entina miaro manokana an'ireo karazana lolo zany ny tetikasa voalohany iarovana an'izy ireo mba tsy olona nytamingana satria ny lolo eto Madagasikara dia ny akabetsahany tsy latsaky ny 300 dia ahondrana ny ivelany amidy atao resaka collection ary ny lolo iray dia misy tonga any amin'ny 20 € ka raha haitsika zany ny tatana miaran'io ala io dia manao an'izay exportation zay dia efa sosana devise ho an'ny firenena zay ka izay fahaizana mikaroka ny resaka bibikely zay zany ilaina tokoa ka izay nisorana amin'ny fisin'ny fandarana ohatrao mampafantatra ety fotony ny televiziona malagasy moa zany dia manerana ny nosy ary taony dia maro ny olona voapaka hoe tena io bibikely io fitaovana anankiray azo arovana aritina miaro ny tontolo iainana fa ny ekosistema misy lanjany biby faran'izay bitika fa ny antsika moa zany dia izy le manaikitra raha alina zao dia lany moka sika dia menimenana hoe lany parasy fa tsy voatontrano fa jerevana koa le atontany lafitsarany zay araka tany hoe azo anaovana sakafo izy raha hainao mikarakara anazy araka tany hoe ntsika zao manana le lolo valorambo le landy vola le lava be mavomavo iny zay hitantsika amin'ny vola malagasy exporter reny tenenko anao zay tsy latsaka amin'ny 20 € reny fa bien intact tsara le raha vola malagasy ohatrenina moa no misy azy mba fantatry ny mpijery ny televizion mba rehefa mahita vola izy dia mba io diso le ray alina ariary ny ray alina ariary amin'izao fotoana misy an'ilay landy misy an'ilay landy vola io le lava be ny rambony dia io zany zay ny tenenko hoe manomboka homena sehatra zany ny fahalalana n'le bibikely ka zay ny ilaina hoe tsy azo tsinitsiny avina io moa zany ny soraka manokana amin'ny professeur Jena hoe efa betsaka ny simbozy izy fa le reo mbola ananantsika eto toerana mbola azo atao tsara miaro anazy ary ny bibikely rehefa ringana ary ny ala anankiray matetika zao raha nentsika karafantsika very ny sokatra fa mitenanao fa ny bibikely mbola ao foana zany efa tena efa ringana tanteraka efa mivadika ho taningazana izy zay vao tena manomboka vitsy ary ny bibikely efa mbola hitanao any foana. Ny tena tamin'ny vaovao faraparany tamin'ity taontinga minisa tamin'ny faraparany taon-daza tany Australie zao nisy an'ilay afo be tena hoe nisy afo be nandringana ala dia tamin'iny zao tena nisy hoe nahendratra n'izao tontolo zao hoe PDB ny biby amina rivo tapitra zany hoe miliara fa zany hoe miliara zay moa dikan'izay tsy ombony miliara fa biby madinika ohatran'ny insecte zany ny tena betsaka tamin'iny zany hoe mitiana ambara amin'izay zany dia ny hoe ny insecte zany angamba ny tena hoe anisan'ny maro anisa indrindra amin'ny zava-mananaina eto amin'ny tany ary ireo ny tena hoe anisan'ny tena mandray anjara lehibe amin'ny fandrindrana ny roivoary na ny ekosistema sa ahoana ny fomba mety anazavanao azy tena zay mihitsy zany hoe ny bibikely zany araka ny tena hoe misy anakatozana hoe tolérance zany izy zany afaka miaritra amin'ny limite ambony indrindra na amin'ny ambany indrindra zany hoe raha miroborobo be ala io voary tsara ahitanao bibikely be tabe eo efa mandalo efa ringana le ala dia mbola bibikely zany mbola manana an'le zay tolérance zay hoe mbola afaka miainao ka zay mahatonga anay mpikarika amin'ny entomologie hoe ny tena ilaina an'le fahalalana dia amin'le resaka écologie efa hainao zany ny écologie na afaka izao zao tsika miresaka momba ny biby afaka ohatra ny sokatra na ny lémurien babakoto dia le écologie mitovy any écologie ilain'le bibikely ihany ny ilain'le biby be haingo ny biby be raha vao tsisy kakazo tsy ahita babakoto hisaotisaoty ianao dia ohatr'izay koa le bibikely zany vao tsy manana an'le ataontsika hoe micro habitat izy dia lasa tsy hita dia izay fahalalahana zay efa voafehanao dia zay mahatonga anao hoe tsy ho very mandeha zany fa afaka mampiatra an'izay fahalalahana zay ary midiny ny fotony ary manazava ny vondron'olo ny fotony izao le izy dia zay na tsara ny tetika sasala iny satria raha natsikaritsika dia misy fotoana le teknisianna resy lahatra ary tafita le fahalalana ary misy fotoana ary nolo fotony ndray mampianatra ny ampikarika ohatra zao anie io zavatra io dia zay le hoe fitiny famaly moa zany ny tenenantsika anazy mifandray zany le longueur d'onde ary afaka tanterahana tsara le fiarovana ny tontolo iainana zany na amin'ny bibikely io na amin'ny sehatra hafa
Amarana antsika azy anahoana zany ny hoavy ny fikaroana momba bibikely, ny entomologie sy ny momba ny bibikely amin'ny ankapena anahoana no avy mampisy fanantenana ve raha miainga amin'ny hoe zavatra iainanareo mpikaroka amin'izao fotoana izao sy ny zava-misy hitantsika eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Ankehitriny aloha zany dia isaorana aloha ny mpamatsy vola satria mpamatsy vola avy any ivelany resahako a manamby any mpikaroka eny amin'ny université hanao an'ilay fikarohana. Hitantsika ireny zany fa manao fikarohana ny mpikaroka eny ary mahazo vokatra ny fotony araka ny teneniko teo raha teo amin'ny ala 200 hektara teo nahazoana vola 20 tapitrisa ariary betsaka zany. Dia izay ilay fikarohana toanana. Ny fikarohana zany dia mandany vola fa mila an'izay patience ihany ahafahanao mahazo an'ilay vokatra. Tsy adalan'ny université lehibe any Amerika ohatra ny Harvard na ny Cambridge mandany vola amin'ireo mpikaroka satria ireo mahatsinjo ny hoavy. Dia ohatr'izay koa zany raha zatrikatrika eny amin'ny université Antananarivo mbana fa migrevy satria tsy tomombana zany ilay zavatra fitaovana omenina amin'ireo mpikaroka. Ny rano tsy ampy. Inona moa ny fikarohana atao anatin'ny toerana tsy ampy rano? Anie zavatra ilay bazika mihitsy zany no tsy ampy. Kanefa n'izany tsy manakana hoe tsy afaka mandroso. Zay hoe izay angady ananana, izay kely ananana no andrandraina ary tsy manafina talenta. Fa na io talentanao zany mila tedavina io mba hamokatra satria ny fiarahamonina mahatoky anao zany satria misy zavatra valeur moa zany itenenantsika anazy. Dikan'izay araka teneniko teo hoe hoavy zao ny resaka famatsim-bola, resaka fampiasana bibikely anaovana sakafo dia miroborobo be zao ny amin'ny département entomologie lasa mirona makany taona. Mandeha indray fa io atao sakafo le bibikely fa io bibikely koa manao maloto. Dia izay ilay ataontsika hoe kaka ohatra ny angoano maty io dia io kaka io koa exploitena zezika lombricompost. Dia ilay teneniko farany teo miaraka amin'izay bibikely avy amin'ny avoanalandy hoe arovana le voary dia mahazo an'ilay karazana lolo tsy latsaky ny 10 moa izy izay teneniko teo hoe amidy any ivelany 20 euro ny anankiray. Efa hainao mitrandraka an'izay dia izay mahatonga an'ilay mpikaroka zany velom-bony na dia eo ary ny krizy zany kory tsy ampitanondrika ny mpikaroka fa miroso hatrany zay ary isaorana manokana hatrany moa zany ny TVM mampiseho an'ilay misy asa ataon'ny mpikaroka fa tsy matorika hoe miandry karama farany volany fotsiny izahay. Ia. Saora betsaka anao docteur Ravelomanana Andrianjaka namelabela-kevitra mikasika ny science mamelo maso ny land la science en soi sady ny entomologie anisany hoe mitondra zava-dehibe amin'ny fiainantsika zanak'olombelona amin'ny ankapobeny. Dia ankasitrahany ianao nanaiky ovahin'ny fandarana ici magazine. Ya dia mankasitraka tompoko dia mandram-peona indray tompoko. Saora betsaka. Dia izay koa no mamarana ny fandarantsika izao takariva izao rarantsika nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Amin'ny herin'iny indray ny fotoanantsika manaraka koa dia mahazo fahafinaretana miaraka amin'ny fandarantsika atao amin'ny televiziona malagasy. Mankasitraka tompoko.